Arahantsika manaraka kosa ny firarian-tsoa avy amin'ny solontenan'ny Akama sy ny avy eo anivon'ny ONG Madagascar Alzheimer Masoandro Mody izay nangonin'i Claudia Rasoloson. Firariantsoa dia mba hanao krismasy sambatra daholo ny Malagasy rehetra rehetra mba tsy hisy hijaly na araka ara-pahasalamana na ara-tsakafo fa dia ny irariana dia tena ho taona krismasy sambatra izay angamba no azo ilazana azy. Ho taom-baovao zina amin'ny rehetra rehetra mihitsy. Firariantsoa ho antsika rehetra. Enga anie ka mba samy hanao fety a, fety mamy, fety sambatra, fety mahasoa ho eo anatrehan'ny ankohonana dia ny zanaka, ny zafy ary koa mbola mirary ny fitahian'Andriamanitra mba ho samy ho tratran'ny taona vaovao izay irariantsika amin'Andriamanitra mba hitondra fitahiana sy fahasoavana ho an'Andriamanitra ny voninahitra, ho antsika ny fiadanana sy ny fahasoavana avy aminy.